Vaovao izay realo zany hatriny omaly dia noe nanao fametraham-pialana faobe zany hoe nanao demission collective zany ny mpikambana ao anatin'ny filankevi-pitantanany Air Madagascar ary fantatra fa anisany ireo izay nametraham-pialana tao anatin'izany demission collective izany a Andriamatoa Henri Rabary Njaka izay filohan'ny filankevi-pitantanana izay ny vaovao izay nandeha na omaly aza moa zany ary namafisiny gazety sasatsasany eo teo mbola niezaka nanao demonti izany hoe mbola te hisarangotra teo amin'ny toerany izay ihany zany Andriamatoa Henri Rabary Njaka kanefa no amafisiny vaovao nivoaka tamin'ity androandroany ity izany fa efa fantatra hatramin'ny mpikambana vaovao mandrafitra n'izany filankevi-pitantanana izany a Leon Rajaobel izay tsinona fa mbola mpanolotsaina manokany filohan'ny repoblika ihany koa feno Jean Pierre izay tale general ny trésor Eric Collère izay fantatsika fa miara-misaika amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao a tompon'ny hôtel Colbert izay anisan'ny andeha ataontsika hoe restaurant mahazo ny faveur ny fitondrana ao anatin'ny service traiteur isantsokajiny izay ataony fitondram-panjakana io a dia anisan'ny voatendry ao anatin'izay conseil d'administration izay ary ny sision'ny resaka mandeha ataoko hoe sision'ny resaka zany fa mbola tsy voamarina moa a dia toa hoe hoezahana apetraka ho filohan'ny filankevi-pitantanana vaovao a na PCA vaovao zany Eric Collère ihany koa Thierry Rakotoarsoa Bruno Razakanirina Alfred Andriantsoa itsy farany ity moa araka ny fantatra zany Alfred Andriantsoa no misolo tena ny mpiasa ao anatin'izay conseil d'administration ny Air Madagascar izay ny fanontaniana tokoa araka ny natsidika eo tany am-piandohana Bintso Anefson dia ny hoe avan'ny olana ry ve zany izay fametraham-pialanany conseil d'administration izay zavatra tiako asiana fanamariana voalohany aloha tsy hoe Henri Rabary Njaka ihany nangatahany mpiasa IALA Bintso Anefson fa ny ministry ny fitaterana Ulrik Andrintena izay efa nanaporofo loatra ny incompétence tamin'ny lafiny maro isan-karazany dia ny tale general ny Air Madagascar ihany koa ary nandeha koa ny tsao samihafa omaly fa toa hoe nangatahana hametraham-pialana na anao démission io DG ny Air Madagascar io saingy tsy mbola voamarina moa izay zany hatramin'izao ary eo ihany koa zany a ny DG ny ACM James Andrianalso ireo no nangatahany mpiasa metraham-pialana zany akoatra ny hoe fitakiana ifotiny na doléance takany hoe autonomie de gestion izay takin'ny mpiasa zany a ho an'ny orinasa Air Madagascar sy ireo andao hoe fomba fita atao hoe fomba fitantanana arakasa zany fomba fitantanana ny orinasa zany ny nany gestion ny ressources humaines zany resaka karama sy ny sisa sy ny fomba mampanao izay tokony hovaina maro eo anivony ity compagnie pitaterana Air Madagascar ity izany hoe raha tsika ny miezaka mamaly an'izay fanontaniana izay dia tsika afaka miteny avy hatrany hoe mazava ho azy fa tsy mbola amany ola ny mpiasa akory izay fangatahana izay fa mbola le any amin'ilay votoaty ny olana aloha zany dia mbola tsy nidirana mihitsy hatramin'izao za kosa nefa Bintso Anefson tia metraka ohatran'izao ary zay ny any tena ohatrany hoe kianiko mafy zany amin'ny fomba fitantana ny erajonary mampiana naninona kay ny navita nanala ny Henri Rabary Njaka ihany dia nindrasana ho katastrofe sy degabe tahaka an'izao le izy ho atao ihany le izy tamin'ny voalohany nge ny Air Madagascar mbola voatadidiko mbola tsisy grevy mbola niasa soma tsara nanao valandresiko ampanao gazety tao amin'ny essentiel teo nalakely teo ny mpiasan'ny Air Madagascar tamin'izay fotoana izay dia inona ny zavatra nitranga hoe mangataka izay ny fialan'ny Henri Rabary Njaka olay efatra moa nangatahany fa nisan'ny Henri Rabary Njaka raha nieritreritra ihany erajonary mampianina hanala n'Andriamatoa Henri Rabary Njaka naninona ary nindrasana tao anatin'izay fotoana rehetra izay zany hoe efa nisy dega maro le mal ayant été fait efa maro ny fahavoazana efa ny tokony efa mienjana ny tady efa misy mampiditra hatrany am-ponja izany efa misy ny tazona sy ny fampitory fampitory atsy ny fampitory aroa pénal civil conseil d'arbitrage inspection de travail HCC efa tena hoe dega maro CCNA zany ny vita aianao andray an'le fanapaha-kevitra ihany zay zany tena déploreko amin'le fomba fiasa ny erajonary mampiana mihitsy hoe maninona ny lalaovina tahaka an'izany le fiainam-pirenena Bintso Anefson
Ny antomatonga tsika itenan izany dia izao raha tamin'izany ka nahita rehetra jonary mampianina hoe tokony alana tokoa izay conseil d'administration izay ary anisany hoahilika na écarté ny Rabary Njaka arak'izay voalazan'ny gazety samihafa ny voakandroany izay inona ny tsy nanaovana azy tamin'izay fotoana izay azo natao tsara nefa ity fitondram-panjakana ity ihany no niteny fa 500 000 dolara par jour volana izany zalahy e ny fatiantoko lehary Madagasikara amin'ilay fitokonana izay misy tsika tenena ao anatin'izay mbe nitsoana efison dia hoe afaka ny soroana izany ilay fatiantoko ana 500 000 dolara isan'andro nanomboka efa ho ray volana izay vola tsy tokony soroana nge izany very izany mbe nitsoana efison raha ohatra ka nanomboka tamin'izay a ny filohera jonary mampianina dia nandray an'izany fepetra izany dia fantaniana izay resaka izay aloha fantaniana famariana faharoa dia ity maninona era jonary mampianina trany ampiandohany tsy nahitanyteny tsy niresaka tsy nahalobavana ndray mbandeha na ray mandeha aza mikasika ny raharaha ny ery Madagasikara io gaga ny tena tamin'ny tany anosy be hoe a tsy maintsy andray ny fepetra mifanaraka amin'izany isika any anosy be anao anao any sainte marie anao zany hoe efa ho firy andro taorianany fitokonana efa nisy mouvement syndical ny forona ary efa nirehatra afoafa izany mouvement syndical izany satria mazava ho azy tsy mijanona eo amin'ny ery Madagasikara intsony ny problème domaine ny adema ny commune i mbola voavahintsika teto omaly ny syndica isan-karazany efa mitambatra ireo ny zone franche mpiasam-panjakana zany hoe nandrehitra fo maro andre matoy era jonary mampiana hay ve afaka miintervenira ihany ay ve afaka miteny ihany ny angatana sainte marie hoe andray fepetra ary ay ve manana vahaolana ihany araka ny teneny hoe aa isy fepetra ho raisina dia izay vahaolana izay izany dia io démission collective ny conseil d'administration io e fa maninona ny lalaovina tahaka an'izany ilay fianam-pirenena fa maninona ny nandrasana ela be tahaka an'izany ilay izy a izay vao natomboka fa maninona no tsy maintsy ny andry fahatezerana sy fahavinirany mpiasa be vata mana ngeza be ohatran'izao ataony ery Madagasikara amin'izao fotoana izao ka tena efa tonga hatramina mouvement social izay tsy voafehany fitondram-panjakana ary tsika teto nahita sy naheno tamin'ny omaly vahintsika teto na andriamatorady Rabarilala na ny doktera Tsinjo Rakotomaharo fa olona syndika manana détermination manam-pahavononana ary tsy emotra hatramin'ny farany vonona hiatrika n'ilay fanjakana fa naninona n'ilay fanjakana nanao politika na fiziriziriana tahaka an'izany hatramin'ny farany nefa ilevitra ihany rehefa avy eo.